Ampitiavana hatrany tompoko lasy toko vavy ny tsy diana ny tokantranonao amin'ny izao arivany faefatra amby roapolo ny volana jolay taona telo amby roapolo amby roa arivo izao a. Fotoana ny fanomezana rehefa latsinainy ohatra izao a, dia ny fandarana dinika aloha zany no arahinao eto amin'ny fahitalavitry ny MBS sy ny onjam-peo ny dimy amby sivifolo teboka efatra FM toy izay ihany koa ao amin'ny tambazotra tserasera'ny MBS ao amin'ny YouTube sy ny Facebook rehefa tahaka izao. Amin'ny tian'io ity isika dia hananasan'ny vahiny avy amin'ny atokotrika fa ny sekretera jeneraliny Eliarabe vahiny izy ny tafatafa amintsika mandritra ny ora ray eo eo amin'n'ity takariva ity tahaka ny mazatra ka sitrany ianao Andriamatoa Eliarabe vahiny anaiky ny vahiny sy nasainy fandarana indray. Miarabanareo eto amin'ny MBS TV sy radio a, miaraba ihany koa ny mpanarana fandarana ny tokantrano any. Akasitrahana foana ianao Andriamatoa Eliarabe vahiny satria asaina dia io foana mamaly ny atso a. Satria tokoa ny fiainam-pirenena andraikitra ny tsirairay dia izay ihany koa no isany tena hoe hanasana tsy hanavahana ny olon-drehetra atao anatin'izao fandarana izao a somary avy hatrany dia hidirantsika ny resaka fampianarana izay tena mafana na mbola nahatramin'ny androany ary zany a mbola nisy ny voalaza fa voasambotra io marain'io a, eo ihany koa ny fitsarana ny baka teknika izay tokony nandeha ny maraina teo kanefany a ny emotra noho ny ataontsika fa atsonny laza adina ihany koa tao amin'ny LTC sy ny LMA tao raha ny fampitam-baovaovao ray a, miendrika ho an'ny mpanabe sy ny mpandraharaha ny fisamborana, miendrika ho an'ny mpianatra ve ny zava mitranga tamin'ireny fanatanterana ny bakalorea ireny. Iaha, mankasitraka anao amin'ilay fanontaniana fanasana ihany koa miresaka fanabeazana tsika ety amboalohany, rariny mihitsy ilay izy raha atao ety amboalohany satria raha mitady firenena vanina tsika, mitady fampandrosoany tsika, nefa izao no anaovana ny fanabeazana eto amintsika dia ozy hoe sarotra ny everana isiana fampandrosoany zany raha ohatra tsy omena asiny io resaka fanabeazana io. Io zany no tokony ho ataontsika vaindoa andraraha io. Mety atsika tokoa ny zavatra niseho tamin'ny fanadinana bakalorea tamin'ny herinandro iny amin'ny hoe nisy ny fivoahany lazaadina, nisy ny lazaadina voatery tsy maintsy naverina, misy ny fahadisoany lazaadina, dia ozy aho hoe manahirana amina tsanganjavatra sahala amin'izany dia mahafantatrantsika hoe misy tompon'andraikitra ny zany ministera zany tompon'andraikitra voalohany ny ministera ny fampianarana ambony, eo ihany koa ny tomponandraikitry ny filaminana satria ministera miaromaro a no miara-misalahy amin'izany a lafiny zany. De ohatra ny variana ihany zany ny tena mijery hoe misy ireo a mpanabe voasambotra, misy ihany koa no tomponandraikitra maro samihafa. Ho an'ny tena manokana aloha toko hoe zanaka mpanabe a sahirana ihany mijery lafinjavatra sahala amin'izany satria raha misy iverina hoe asa masina indrindra dia io lafi ny fanabeazana io, nefa io zany zao no tena atao goragory kapiraraka eto amintsika ka ozy hoe tsara le fandraisana andraikitra fa kosa iza ny tomponandraikitra voalohany. Misy ny ministera ny fanabeazana fanabeazana, misy ny ministera ny ambaratonga ambony ao fa mbola io ihany lay ministra tsy hokitikitika na tiana na tsy tiana na inona na inona oresantsika tomponandraikitra voalohany ny ministera ny ambaratonga ambony raha misy a zany a fivoahana lazaadina sahala amin'ireny. Eo ihany koa satria misy tomponandraikitra ny fanadinana sahala amin'io a, izy ny tomponandraikitra amin'izay lafin'izay fa voakitikitika ve tena ireto lay olona voasambotra reto ve no namoaka n'lay a lazaadiny. Fantatrantsika tsara fa lazaadiny zany a atao amin'ny toerana manokana, atao misy tomponandraikitra manokana ihany koa misahana an'izany ary mihiboka anaty toerana voahidy mandritra ny andro maro ireo a tomponandraikitra ireo, ka hoia hoe izy ireo lay voasambotra ireo teny ireo ve ny tomponandraikitra sa kosa sanatria manao an'izay zany ny tomponandraikim-panjakana mba hoentina ilazana hoe misy tokoa ny fandraisana andraikitra. Zay zany zavatra manahirana amin'ilay izy, lasa misy foana ny atao hoe sorona amina zavatra sahala mitondy ka ozy a. Io zany tsy tokony hisy polemika be raha ny fiverako azy a, fa misy ministra tomponandraikitra hoa iny aloha ny tokony hisoty voalohany, ninoninona horesantsika manaraka ny ambina ao anatin'ilay izy. Ary eo no anamariako foana hoe apetraka ihany lay fanontaniana hoe tena tomponandraikitra tokoa ve ireo olon'ireo tamin'ny fivoahan'ny lazaadina sa
mba hoety ny tompony ndraiky mpanjakana ny ministera tompony ndraikitra milaza hoe misy tokoa ny fandraisana andraikitra dia ireo olondreo no atao sorona manahirana le satria trangapisy zany a na milafin'ny politika na milafin'ny inona eto amintsika misy foana zay zavandraiky ozy hoe tsy tokony atao an'izay le izy makasika an'izy zany farany de ozy a hoe mitady firenena mandroso ve tsika tena de hiala am'izao fahoriana sy fahasairana an'izao tokoa ve tsika raha misy tokony ampiasany ny mpitondra fanjakana vola be indrindra de ho lafi ny fanabiazana io raha misy rafitra tokony ho arenina voalohany ihany koa dia io a rafy mpanabiazana io satria ninoninona resantsika nyrafitra ny fanabiazana eto amintsika tsy mamaly ny tena filan'ny firenena zay ny zavatra misy nosytsika manana rena marobe tsika manana tany mitadasika tsika misy taranjo fanabiazana ve tena mifanandrify am'izay a filatsika zay sa tsika sahala mahazatra de mandray ny modeliny ny avy any ivelany fotsiny malaza ndray hony ny PSE inytsika efa miditra amin'ny PSE malaza ndray hony ny LMD inytsika miditra amin'ny LMD nefa tsy ananatsika akory na ny fitaovana na ny fotodrafitrasa ao anatin'la izy na ny mpanabe tena hoe mifanaraka na mpiofanina hiatrika any zany ny mpianatra moa tsy resantsika akory ao anatin'la izy zany zany ny zavatra manahirana eto amintsika ka hoia hoe tsiko zao a ao anatina vanimpotoana manahirana satria mandalika ondalana ny firenentsika miresaka fifidianantsika zay ho avy any moa tsika rehefa avy eo a tokony ho jerijereny zany hoe izy amin'ny olona mieritreritra hitondra ny Madagasikara no miresaka ny ho rafitra fanabiazana io manana drafitra matipaika mihitsy anarenana an'io a lafi ny fanabiazana io fa ny tena moa zany akoatran'izay le hoe ma zanaka mpanabe zay ihany koa dia maromaro ireo le atoko hoe tompony andraikitry ny fanabiazana eto amin'ny firenena na misehatra miankina na mi tsy miankina zay mifandray sy miara-miasa amin'ny teny eo de mano zany itovizany ny mpanabe rehetrarehetra sy ny miasa eo amin'ny sehatry ny fanabiazana zany hoe tokony hovaina io lay raha fampampianarana io zay ko zay hoe izy ny rasantsika anovan'izay tsy ny banque mondiale aloha zany tsy ny FMI tsy ny frantsay tsy ny amerikana ny anglisy fa isika malagasy ihany tsika no malala ny filahntsika amin'ny lafin'ny fanabiazana zany hoe fanabiazana tokony hamaly ny filan'ny firenena zay ny tokony ataontsika lay ataon'nyodrika fa hoe fanabiazana mifototra amin'ny tany inona moa le mifototra amin'ny tany zay de mifototra amin'ny zavatra misy eto Madagasikara zay ny zavatra tokony ataontsika fa tsy tokony atao ambikambin-javatra de io a fanabiazana eto amintsika io ary amara-paranako ny makasika an'iny de ozy hoe ohatrany tsy manaitra antsika akory ny marehan' zany hoe ireo ministera anakoroa reo ny fanabiazam-pirenena sy ny ambaratonga ambony misy karazana projet be deaibe avy any ivelany miara-miasa amireo efa ozy hoe azafady ti hitondra firenena ve tsika ti ho tafavoaka ve tsika zany sehatry ny fanabiazana zany tokony ho tsy ambara telo tsy avelana iza tsy avela tokony hidirana iza na iza avy any ivelany zany fa tsy afaka eritreritra mihitsy tsika hoe ny avy any ivelany no hitady ny fomba mpandroso na hanova na hanatsara ny fanabiazana eto amintsika manonofotsika tena manonofotsika raha mieritreritra n'izany fa variana ihany zany ianao mijery hoe ao anatin'ilay sehatry ny fanabiazana ireo de misy projet be deaibe any banque mondiale la misy karazana projet tsy fantatrao de ozy hoe inona ary ny tiatsika atao ianao tsy ahita an'ireo firenena mandroso ireo mihitsy hoe ny rafitry ny fanabiazana eo aminy nidikidira ny avaty ivelany zany io tsy resaka hoe mahantra na manan-karena satria tsika sahirany tsy any fa mila sarotiny tsika amin'izay a lafin'izay faravo izay no tsy misy eto amintsika de ho sahirana foana tsika fa aiza ve tsika aty am'le lazaina moa io moa le lesahanay foana hoe le fahaleovantena sadasady telo ambenimpolo taona lazaina fa nazahoana fahaleovantena tsika na i vacation any na ny vacation an'ny mpanabe na le motivation an'la mpanabe tsara ny fanadiana mpanjakana eto amintsika raha mbola manahirana hatram'izao misy roa telo taona dimy taona tsy azo la vola ifanilihany sisoko sy ny ministera eo fotsiny le vola nefa ne tsy vola be zay na toko hoe ny tena zanaka mpanabe de mahafantatra tsara an'la izy miaina an'la izy raha misy mpiasam-panjakana farahidy indrindra sy tsy voajery indrindra de ireo nefa ireo mpanabe ireo no natoy izao atsika rehetrarehetra tsisy afaka mandiso an'izanyzavatra resahan'izany ka hoia hoe tokony ho jerena fa mampalahelo e mampalahelo
lay a sehatry ny fanabiazana satria raha misy asa masina indrindra dia io na tokony na ny asan'izany mopera sy ny pasteur izany a tsy mbola mitovy amin'io amin'ny fanabiazana an'io satria na ireny koa ary nisy olona nanabe azy zay zany le izy ka ozy a hoe tady Madagasikara mamirapiratra ve tsika azapotehana sahala amin'io le lavitry le rafitry ny fanabiazana fa mila isika fanavozana an'io rafitry ny fanabiazana io ifanaraka ny zava-misy marina ifanaraka amin'ny tena filany ny firenena amin'nyresaka ianao Andriamatoa Eliaram-pivahiny makasika ny resaka PSE sy ny resaka programmana ny programma mpampianarana ny eo mandroso a tsy vita akory de efa miova ndray ohatr'izay foana le zavatra mitrangy eto aloha miresaka mihitsy makasika an'izay hoe resaka faniliana andraikitra zay a zay efa nylazainao hoe alefa sisko ministera sy ny ohatran'izay ny zavatra mitranga io ndray ohatra ny lasa hoe atao misorona n'ilay mpanabe sy le tompony andraikitra maro isan-karazany samborona anehona ve fa tena miasa ve le fitondram-panjakana tsy fantatra inona ny mety antony mahatonga an'izay zavatra le tranga tahaka an'izay zany hoe tsy very tapidalaka aleve ny fitondrana de tsy maintsy manarotsarona zavatra amin'ny ohatra zay fa niliana ndraikitra ohatra zay ary ny fahitana Andriamatoa Eliaram-pivahiny anazy io a tsy misy hafa am'le hoe zay moa zany le faniliana ndraikitra tsy mandeha ny firenena mahandry tsika de ozy izy le hafa hoe tsy ilay prezidany eny ratsy fa lay miodidina azy de zay mamerina foana mandeha ny firenena nola ifoloa tsy mandeha ny firenena tompona andraikitra voalohany ihany koa lay foloa zay io fa tsisy fanilihana ndraikitra io resabe ny ambiny sala am'izay koa ny ministera ny ambaratonga ambony mato nisy laza adina ny voaka atao mato nisy fahadisoana laza adina atao mato tsy tomombana sahala am'izao ny miodidina n'ilay fanadina mpanjakana tompona andraikitra voalohany ny ministry ny ministry ny ambaratonga ambony zay ihany io tsisitsisy resaka akoatran'izay fa tsika tsy tokony ifandrebirebe to hoe ahoana moa zany no andeha pinoa fa lay a tovolazay nalaza tamin'ny tambazotran-tserasera iny iny no namoaka n'ilay a laza adina teny amin'ny tambazotran-tserasera de nahita ny rehetrarehetra fa alohan'ny atongavan'iny tany avy aizy iza no namoaka an'izay manomboka ao ministera foibe ny ofisin'ny bakaloriasy zay tompona andraikitra amin'ny fanadinana fanadinam-panjakana rehetrarehetra any lay resaka fa io tsy vita ny resaka amin'ny fanilikilika io tsy vitan'izany io satria ny tanora malagasy no ataontsika hoe victime voalohany eo anatin'le izy ary mampalahelo mba ho azotsika an-tsaina ve ny vesatra aterak'izany ho an'ny tanora malagasy zay miatrika fanadinana bakaloria tamin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity anorina any hoe zany bafa diplôma bakaloria tamin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo zany angeo ny kazao e kazao e mety hozakatra tsika ve hozakatsika ve zany hozakan'ireo tanora ireo ve zany eny fa na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria ny fahafahana tsy mitovy a mety mba misy ary misy zany isataona amin'ireo tanora malagasy fa nahazo bakaloria reo mieritreritra ny andranoty fianarana ny ivelan'ny Madagasikara de ahoana moa raha ohatra tsekeny olona lay a diplôma satria efa lasa malaza eo amin'ny vaovao amin'ny sehatra iraisam-pirenena lay fivoahana laza adina teto amintsika de oza hoe misy ministera tompona andraikitra ao e rehefa tsy anala ny tena ny sory zayiotsika tsy de any amin'le hoe vaaolana sy vaaolana hoe fotoana efa akaiky loatra na sahala amin'izany fa mba ho modely mihitsy sy mba tokony hoe le mpitondra fanjakana no asahany eo fahasahiana hoe zay tsy manao zay manao ny tsy mety rehetrarehetra akisany saingy ny olona la Andriamatoa Eliaram-be vahiny nisy ny bombo sisety reny zavatra tsy azo adonoana avoaka ivelany fotsiny fanadiadiana tsy hita mazavatra amin'izao inona le modely tena andrasana zany amin'ity fitondrana ity zavatra resantsika tena tokony mahitsy be lay izy satria izay foana iniko atao amin'ny teny vahiny ity le hoe le fanajana n'le atao hoe état de droit ty raha tsy misy zay sarotra anao ampandroso antsika ny zavatra resahako eto zany tsy hoe akisao le ministra tompona andraikitra de ampy zay tsy ampy zay akisao fa alefaso ihany koa ny fanadiadiana mifanaraka amin'izay mba tsy everany aoariana rehetrarehetra fa afaka atao no manao tsinitsinona ny tisehatra ny fanabiazany ity afaka atao ho an'ny tompona andraiki-panjakana rehetrarehetra hoe ninininna nge atao ao de ny sazanao de miala fotsiny ianao de mangatsitsika
tsy mety, tsy mety zany. Manjary manome ohatra ratsy ho an'izay olona mbola mieritreritra andray andraikitra ao arinao. Fehezoko izy hoe tsy vitany hoe akisao averiko ihany fa mba hiainantsika le atao hoe tade droit asio. Nefa na de adina fa mampalahelo a raha ireo olona ny samborinareo sy ny fonjainareo ireo ny everinareo hoe ho tompony andraikitra tamin'le raha raha za tsy manala an'iza siza na miaro an'iza siza ao anatin'le izy fa za kosa resy lahatra hoe tompony andraikitra voalohany ny ministera manomboka any ny fandraisana fanapaha-kevitra ho atao an'le izy fa raha vao tsy izay le izy a tsy mety fa lasa io le hoe ny tsondro majinika ihany no mihinana eto amin'ity firenentsika ity fa lay tsondro vavety a mandrimandry fotsiny eo tsy ninininina ho resahany ministra tompony andraikitra izy ny tompony andraikitra voalohany koa izy hoe rehefa tsy metra-pialana izy tokony anjara ny mpanendry lehibe ny senanendry azy ny manala azy eo averiko ihany tsy resaka ve satria efa volana vitsy na andro vitsy tsisa le fipetrahana io fa lay modely mihitsy mba tsy hahafahany ao ariana manao zay tiana atao rehefa manana ndraikitra amin'ny fitantanana ny firenena. Enika somary saika hita amin'izao fotoana izao andriamatoa sekretera jeneralyny otrikafo a ny fitakiana maro samihafa io zao ny kinapsa manao fitokonana eo ihany koa ny sesesy manao fitokonana sy fitakiana maro samihafa manome an'la ultimatum de avy eo mikatona kely de miverina manao asa ndray de ohatran'izay foana le zavatra le fomba sy le endrika fitakina eto amintsika ampy ve zay anairana ny fitondram-panjakana aloha zany raha raha ny fijerinao azy manokana satria hatramin'izao aloha zany tsy mbola misy zavatra tena azo ny raisy tanana vova amin'ny resaka olana fitakiana maro samihafa etsero ia ohatrany lasa mahazatra ve raha zay no ilasana azy lasa mahazatra ny mpitazana mahazatra ny syndikalista mahazatra ny tompony raiky mpanjakana ihany koa no mahare hoe misy fitakiana sahala amin'izao indray raha ohatra tsika amin'ny resaka sesesy zany tena tokoa hoe ny ministra ny fandimby ny mpitondra fanjakana ny fandimby de ahenona foana zany a ny fitakiana ataon'ny sesesy dika zay zany tsy misy fandraisana andraikitra mihitsy eo sady tena hoe zavatra sarotra ana mihitsy ilay a fitakiny reo a mpampianatra eny amin'ny ambaratonga ambony reo miresaka ihany a mpampianatra a asa masiny zany tokony hojereny zany fa manahirana ny mieritreritra an'izany hoe isaky ny misy ministra tompony andraikitra disy fitakiana disy re foana ary eto moa de ohatrany tsy manaitra antsika akory mieritreritra an'izany hoe 10 isanjato mahery ny mpampianatra eny amin'ny oniversite nge ka efa vakataira avokoa e inona moa zany masamy hafa an'izany hoe ny akamaroan'ny mpampianatra aty amin'ny ambaratonga fototra hatra aty amin'ny lise de framme avokoa za tsy resaka fanaovana tsinitsinina n'le hoe maître framme na le hoe vacataire tsy any ny olana fa vokatry ny tsy fandraisana ndraikitra ny mpitondra mpanjakana vokatry ny tsy fanomezana asiny an'lay a mpanabe ny mahatonga an'izany ahoana moa zany mitseritreretantsika fa mety misy olona koa am'le olona hoe mety tsy neritreritra ny ampianatra akory fa mety ny fahasarota ny zavatra misy iaina ny fahasarota ny fidetiavana asany mahatonga an'le olona mampianatra fa io no hita farany sisy de zay hoe firenena inona ary tanora malagasy to inona ary no iverintsika hofanina am'izany tsy miresaka akory tsika am'izany hoe ny fahampinny tsy fahampin'ny fitaovana ny faharatsiny ny fototrafitrasa tsy fahampiny ny fototrafitrasa amin'ny lafi ny fanabiazana tsy mbola miresaka an'izany akory tsika fa hoe miresaka fotsiny an'ilay fitakiana dia ny manahira no anatin'le izy ary moa tsaroko raha ohatra hoe ny teny amin'ny politeknika votovorona nanao fitakiana ny mpampianatra vakatera de sotsiny misy hoe aa vakatera nge le mitahaky ireo vakatera zany afaka roahana rahapitso e zay de anahoana zany lay mpianatra zay ny manahirana ao anatin'le izy ko zay hoe io a le resaka fitakiana mba tokony hojerena manokana io satria ny mpitondra fanjakana nge mahita an'izao privilege rehetrarehetra zao a hoentiny ipetrahana amin'io toeranaio a hoentina anaovana nytia tokoy hoe ny aitraitra rehetrarehetra tya nefa maninona tsy mahavaly ny fitakiny ny mpampianatry ny sesesy ohatra sy reo mpitaky hafa satria be dehibe no mitaky fa tsy ny mpampianatry ny sesesy ihany karaha ny akamaroan'ny syndika rehetrarehetra mitaky avoko miresaky tsika knaps zany zavatra mampalahely daholo eo anatin'le izy io moa ny knaps zany tafiditra ao anatin'le orinasampanjakany reny manana fomba fijery manokana ny otrikafa am'izay satria efa ela noho ny resahana hoe ny mamotika ny orinasa mpanjakany eto amintsika nge de le izy atao boatindrakitra sahala amin'io e zay ny filazan'ny otrikafo azy le volan'ny mpiasa ao everin'ny mpitondra fanjakana fa anazy
dia alaina isaky zay matsiaro. Rehefa avy eo ilay vola tsy tafaverina lasa miteraka ao iny, raha misy tompony andraiky mpanjakana vonona no mijoro, tompony andraikitra ilay orinasa, mpitantana ao amin'ilay orinasa mijoro sahalan'izany, dia fantatritsika no nahazo azy. Zay ilay izy. Ao anatin'ilay resaka kinapisa nefa fantatra hoe misy réseau manahirana be tsy manao afa tsy mitsetitra ny volan'ny mpiasa. De ozy hoe raha zao no mitohy, raha zao no mitohy, zao tsy fandraisana andraikitra zao fanaovana kabraraka. Ny orinasa kinapisa io de ozy hoe mety ho sahirana koa io a, tsarontsika ny resaka caisse départ na tamin'ny fotoanandrony. Tsarony zany fa tsy azo atao ririnyrasa tsy tsarona, tsy ry caisse départ na sy ny resaka tour orange, tsya korondrano. Manahirana ane zany samy mahafantatra tsika hoe volan'ny caisse départ na no nanaovana ny tour orange io, zay volan'ny fametrabolo mpanjifa ny caisse départ an'ny malagasy zany. Ny anaovana teratany vahiny toro ohatran'io iza ny nanome azy zany, vita fotsiny zany resaka zany. Ty indray ny volan'ny kinapisa nalain'ny commune na nomena ny compagnie zao fa samy eo lay izy. Lay tompony andraikitra miezaka mijoro miaro ndray noa mitoboka ponja am'izao no efa vao mampalahelo, satria isan'ny nanaraka an'izany zany ny tena mahita hoe lay mpitarika ny mpiasa ao anatin'ny kinapisa indray ny tratranahy. Totsika hoe tsy fantatro inona ny fomba iresahana an'izany fa misy mikasa mony sy ny karazany, mampalahelo ny zavatra ohatra zany, mijoro miaro an'ilay orinasa ny lay olona fa tsy hoe ny mpandroba n'ilay orinasa mangatsitsika fotsiny amin'ny volan'ny robainy, amin'ny fananan'ilay orinasa robainy, fa lay mpiasa mijoro sy lay tompona ndraikitra lay orinasa miezako mijoro renindray no mahita loza ao anatin'ilay izy. Ozy hoe ry mpitondra fanjakana manahirana ny mieritreritra zavatra sahala am'izany, nareo ihany moa no miteny hoe ny akamaroany zavatra misy ohatran'izao tsy nisy nandritra ny telo ambin'ny polo taona. Zao tsy fantatra hoe zay ve zany lay zavatra tianareo atao, raha ohatra zay no everina hoe te hafana de mba manandrana mitehaka indray zany ny teny eto hoanareo hoe aa de bravo ary zany nareo raha zay ny zavatra tokony hifampitehafana eto amin'ity firenena ity, satria nitehaka moa tato ato nalaza indray zany de mba manandrana koa ny tena manao eto amin'ny plateau. Amaranitsika an'izay lafiny zay Andriamatoa Eliarabe vahiny a, saika scandale aloha zany ny hita hoe maromaro tamin'n'ity fitondrana ity, indrindra moa rehefa misy resaka raha mafana efa nyresanao teo ihany resaka kinapisa sy ny maro samihafa teo a, lasa saika ataoko hoe paikady politika mihitsy ve zany ty zavatra ity, ny fikirienan'izay scandale zay eto amin'ny firenena, sa le malagasy nefa ataontsika hoe vizaky le fiainana sy le rotorotom-piainana ny vidim-piainana sy ny rehetrarehetra ka lasa ohatrany hoe anday rano azy fotsiny ny resaka androany malaza raha pitso adino, satria efa misy scandale vaovao indray ny fahitan'Andriamatoa Eliarabe vahiny an'izay. Eny zany ty fanjakana mijoro ty kosa aloha lalafi ny serasery, zany kosa tsy adikevitra inona ny tiako tenenina hoe eny zany izy amin'izay lafiny sery, eny zany izy raha anao karazana diversion isan-karazana io, satria isaky misy zavatra miseho a de ainy no mamadika an'iny indray mankany amin'ny asuzia fa de variany eo indray zany ny olona zay hoe lasa misy an'izao tapitapika eo tsika mahita loatranyreny tranga teny amin'ny anjerimanontolo teny amin'ny oniversité anakatso zay hoe tsy fantatra hoe samy mpiasa samy PAT tsaila izy manahirana ane no mieritreritra zavatra sahala amin'ireny, misy karazana diversion ohatr'izay foana zany ataon'ilay mpitondra mpanjakana. Fa eto mba misintona ny saitsika hoe le izy ane raha ohatra resaka orinasa mpanjakana tsika zay zao ohatra efa ela noho ny resaka an'izany hoe tsika eto Madagasikara zao na banque ray ary tsy ananantsika reo banque primaira rehetrarehetra reo an'ny vahiny avokoa, fa inona re fa nataonay zany sosikevitra zany ny sakana ho atsika ohatra tsy hamadika ny posty io lasa banque, zany ane zavatra fanao hoe fataon'ny olona ane zany zavatra zany ahafahana mampandroso ny firenena sy mamorona asa ihany koa. Misy an'ireo projet PDB ireo a tokony aizany volana tanterahana andreo, misy volana eto amintsika matoa, misy vola afaka robaina amin'ny kinapisa, misy vola mipetraka fotsiny zany eo. Iny moa le resahan'ny banque hoe misy surliquidité na ohatran'izany. Manana ny poste tsika, misy vola ndeha ao anatin'ireny mandeha fotsiny, ozy hoe fatao inona ary zany, fa maninona tsy havadiky tsika
Reny zany ho tanjaka ho angovo entina mampandroso an'ilay firenena. Be dia be ny zavatra azo atao a, au lieu de eritreritra hoe misy mivolatsy ny karazany eran'ny tanàna reny tiako resahana zany ao anatin'le izy hoe betsaka ny zavatra azo atao. Fa la inisiativa ny mpitondra fanjakana, la inisiativa miainga amin'ny malagasy mihitsy no ohatrany hoe inina tsy apotra fa alety ahetra any ambadika any zay a zavatra zay. Fa io ne oza hoe eto a tsy misy zavatra tsy azo atao zany fa mety matahotra vetsika amin'le banky io posty io avadika banky satria mety ifaninana amin'ireto le banky primaira reto efatra reto. Eto atahotra vetsika satria hoe le mpitondra fanjakana io zany satria reto lay mobile money sy ny karazany reto a zavatra ny karana sy ny karazany mahita tombontsoa amin'reto de zay ve ny tsy anaovantsika an'le izy oza hoe betsaka ny zavatra afaka atao fa tsy ataon'ilay mpitondra fanjakana. Amin'ny lafiny ray anie le izy lasa ohatra ny manome fakapanah olona ihany za tsy manome rariny an'la alatra tsy any le izy fa lasa ohatra ny manome fakapanah an'la tompony andraikitra any hoe misy vola be mipetraka fotsiny io eto ankilany nefa lay firenentsika lay toekarentsika sahirana de sahirana any ka lasa maniry mitsiry ny eritreritry ny hafa amin'ilay vola mipetraka fotsiny eo de lasa alaim-panahy manodina n'izy makany amin'ny tsisy fa raha hoan'ny otrikafo indray ho zay hoe raha tena haitsika ny mampiasa an'ireny ka tena hoe samy mahazo tombontsoa ny rehetrarehetra indrindraindrindra ny mpiasa tompony petra-bola tompon'ilay vola sala amin'izany koa ny fiatam-poto ho zay hoe mety tsisy sarotiny amin'izany hoe andeha ho ataontsika an'izao ty olo ity fa mifanaraka kosa hoe samy mahazo tombony sahala amin'izao aby ny tsirairay ao anatin'le izy eritreritra atsipy zany ny hevitra tsipy ny an'ny otrikafo satria na tiana na tsy tiana ihany koa olombelona tsika sahirana nefa mahita vola matory e moa le sur liquidité mipetraka fotsiny eto a alaim-panahy ny sasany anodina aniny any amin'ny tombontsoany manokana nefa tsy misy miverina koa ndray ny zavatra reny nresaka an'izay a satria ozy a hoe tsaroana ny fampidonana ny vola atao amin'ny kaisy depart na lasa nanaovana ny tororanza zay tsy any malagasy akory va ny vahiny de lasa ohatrany hoe le vahiny mienjana be mahay be fa itsika tsy mahininy lasa zay zany ny fomba fijery eo anatin'le izy satria izy a maninona moa ny karana mahavita manangana ny zozo nefa kay rehefa jerenao la izy arentsika ihany volantsika ihany ro nangananareo la izy tsy manenjika an'izy asi izy tsy resaka tsy fitiavana andrareo fa teampatsiaro tena atsika rehetrarehetra fotsiny hoe betsaka ny zavatra azo atao hoe de fa maninona ny olona indray no hitavana ny arentsika ny volantsika fa itsika mahantra fadiranovana sahala amin'izao tokony ho jereny zany zavatra rehetrarehetra zany fa zay ny resahany otrikafoana hoe misy ny zavatra azo atao e fa le finiavana politika na le fasahiana no tsy misy amin'ny mpitondra malagasy ny ankamaroany misehatra politika ao ihany koa ny teknisiana any ka tsy mitsahatry ny miemotra ilay firenentsika. Efa miresaka kelan'izay any ianao andray matoa sekretera jeneraly ny otrika fa manana teknisiana maro ny Madagasikara. Eo ny resaka isan'izay nizingizinareo ny hitrandrahana antsimororo zany hoe eny tsinareo ihany moa zany fefa misy ireo atoko maro samihafa miteny an'izay hoe mila irosoana io zay manana menaka mavesatra lavitra isa maro. Eo ihany koa mety hoe raha zay resaka ao zay inona no mety tena antony mahatonga ny fanjakana aloha zany hatramin'izao mbola ataontsika hoe miziriziry sa mety misy antony ve ao sa inona no mety ho antony mahatonga anazy tsy miroso amin'io zavatra io raha iroso ihany koa tsika amin'ny fitrandranana io a manahoana ny ataontsika hoe fifanarahana amin'ireo mpamatsy solika resaka solika sy ny lasantso sy ny ohatran'izay a mety misy mety hisy olana ara diplomatika amin'ireo any ivelany ihany koa ve zay satria isika aloha zany raha malala hoe tsy manana an'izay akoatrany hoe io zany tsy miroro afaka fahatsika mitrandraka sy makatombony amin'izay menaka mavesatra izay raha no menaka mavesatra ohatra ia adevitra tokoa io e indraindrindra ho anatin'izao fasairana ny orinasa jirama fasairana ny toekarena malagasy vokatry ny kalitao fahatapatapahany jiro a falafosan'ny factura amin'ny orinasa jirama zay io aloha de mariako aty amboalohany hoe famonoan' olona ane famonoana ny toekarena ane ty fanapotehana ny orinasa jirama ty famonoan' olona satria nahoana misy olona nge atao amintsika ny fahasalamana tsy mitovy e
noho ny faharatsiny ny tontolo iainana sy ny rivotra mitsoka sy ny karazany, misy olona nge ka miaina amin'ny masinina isan'andro san'andro hoe ino no mamelona azy, fa rehefa tapaka ny jiro ny jirama tsy mandeha iny, misy olona nge maty vokatr'ilay a fahatapatapahany jiro isan'andro, le amma olombelona mihitsy zay resahako zay. Zay koa zany ve de tsy ho fantatry ny mpitondra fanjakana amireo hôpitaly be dia be eto amintsika ireo a, ny olona any an-trano any mampiasa ny fitaovana mila an'izay oksigena sy ny karazan'izay, zay mba hapetraka koa satria betsaka no mametraka an'izany fitarainana zany hoe betsaka ny avan'ny maty noho ny vokatra ny fahatapatapahany jiro a isan'andro san'andro zay. Faharoa zay hoe mamono ny toekareny amin'ny teny veny hoe tena crime ekonomika any ny atao amin'itya fahatapatapahany jiro isan'andro lava sy ny fahalafosany facture ny jiramaty. Za zany tsy mbola miresaka an'le hoe ho an'ny hafa hoe tsy misarika investisseur mpampiasa vola sy mbola tsy miresaka an'izay, fa tsika ato anatiny aloha ny olantsika ny tokony hovahana. Zay zany no mahatonga anay nandroso sosikevitra hoe fa inona re, inona loatra no antony misakana antsika tsy andray fanapaha-kevitra ampiasa ny arena eto amintsika. De zao zany zao ny olan'ny jiramaty io tsy miroroa, isan'ny mama azy na ina menaka mavesatra tsy miroroa io, le izy fantatra zao fa ny olan'ny orinasa jiramange amin'reto mpamatsy azy na le fournisseur de hoe vokatry ny tsy fahaloavan'ny orinasa jirama intsony ny vidin'ny solika na ny vidin'ny menaka mavesatra amin'reto kompanie tsolika anakefatra reto. Menaka mavesatra ny resaka isika nefa manana, de hoe zany no mipetraka le adivitra fa atao inona fotsiny ary ireo atsika ireo efa io ny Madagasikara hoany nresaka fifanarana azahoantsika tombony sy tsy azahoantsika tombony, adihevitra hafa azo apetraka tsara zay mba hahafahatsika rehetrarehetra misitraka an'io, mba hahafahatsika mahazo tombontsony amin'io. Fa ny zavatra misy aloha efa misy reserve ao, atao inona ireo tsika nefa sahirana etsakilany, efa misy ny orinasany vahiny vitsivitsy eto amintsika manjifa mividy amin'ny Madagasikara olona, fa maninona ny orinasa jiramany tsy ahodina, maninona ny tsy veloma amin'io? De miresaka fividianantsika de eo nge ny ifandraisan'le raharahy, satria ve ny mpitondra fanjakana, satria ve ny sasany mieritreritra ho kandida mety misy fanarahana amin'ireo le kompanie tsolika anakefatra ireo amin'ny alalany hoe famatsiam-bola, mety misy fanarahana amin'reto le fournisseur ny groupe ny jirama Henri Freze aho hoe sy ny karazany sy reto karana be dia be reto, mety misy fifanarahana amin'ilay mpivarotra angovo amin'ny orinasa jirama dia inina tsirosoana ny fampiasana n'le menaka mavesatra eto amintsika. Tsy maintsy resahany zany satria mifandray ao avokoa zany a zavatra rehetrarehetra zany, ka oza hoe mila jerena. Fa ho anay zany de miveriny zay hoe io lay arenin'ny malagasy, vokatra malagasy tokony ho ampiasaintsika io, ary lizy raha teo koa efa voaporofo any e, fa ny milina ampiasainy ny orinasa jirama rehetrarehetra de afaka ampiasaina an'io a menaka mavesatry tsy miroro io a avokoa. Inona ary zany ny sakana ho atsika? Eo zany le atao hoe satria ve lay mpitondra fanjakana voafatotry ny fifanarahany tamin'reto le kompania tsolika anakefatra reto tany aloha tany, mbola mitohy hatramin'izao, satria voafatotra fifanarahana groupe amin'ny refrase sy ny ekibany, satria voafatotra amin'reto lay a mpamatsy angovo ny orinasa jirama, satria izay le ipetrahany foana hoe ny jirama vidy lafo a varotra mora, marina tokoa iny. Fa ozy hoe afaka atao tsarany, tsy misy politika akory amin'izao fotoana izao zany hatramin'izay, afaka atao tsara ny eny manome an'ny orinasa jirama iny fahafahana rehetrarehetra, mba hoetry zareo ihany no amorona ny angovo, amokatra ny angovo ilainy. Azo atao zany, io tsy resaka adhevitra hoe tsy misy ny teknisianna, tsy misy ny vola, tsy misy ny fitaovana, resaka finiavana io, resaka volonté politika io, fa ny zavatra rehetra afaka alamina avokoa rehefa anananao a lay volonté. Ary ty resaka tsy mirorona menaka mavesatra ty mba tsara lesana any, io nge tsy resaka menaka mavesatra fotsiny, fa misy an'le atao hoe zany hoe fanolesana ihany, fa toko hoe averina mba ho fantatry ny reto, misy atao hoe le hoe procédé catalytique, karazana orinasa kely io zany mamadika an'lay a menaka mavesatra ho lasa. Aza hotsika hatramin'ny kerozena gazola essence, ny ambony mbola ananantsika tara na le hoe goudron zay manahirana ny fanamboarana lalana eto amintsika ity, satria lafo de lafo ny manao lalana ray kilometatra
eto amintsika eto. Aza ho tsika an'izany rehetrarehetra zany ange le vokatry tsimororo hoe de ozy hoe misy mametraka an'ilay de manka tsy manana ny manam-pahaizana am'izany tsika, tsy manana ny vola am'izany tsika, ozy hoe tsia ny finiavana politika no tsy ananantsika, ny fahasahina no tsy ananantsika, zay ny tsy ampiasana an'io fa mety mbola atahotra an'letile kompanie tsolika teo satria fantatra tokoa aloha fa misy no very tombontsoa kosa aloha am'le izy olombitsy fa saingy ny toekarena ia tsara. Tsy afaly an'ireo kompanie atsolika anakefatra reo mihitsy zany zavatra azy satria tsy anafatra intsonytsika fa ampiasany atsika fa tsy maintsy misy fanapaha-kevitra raisina eo. Inona no atao? Mbola hiankina amin'ireo ihany ve na de hita ary fa hamotika atsika sa tena ndray fanapaha-kevitra hoe ndao ataontsika ny ampandroso any Madagasikara? Miresaka fampandrosoana any Madagasikara satria inona moa ny fampandrosoana resantsika eo raha ny angovo ara tsy fehezintsika akory? Zay le izy satria izany manao central hidrolika zany ange raha tena ho atao matotra, raha tena ho atao matotra mitaky 5 hatramin'ny 10 taona zany. Tena ilaintsika tokoa zany fa mandra-patonga an'izany aloha, mandra-patonga an'izany ny central termika zavatra resaka 4 na 5 volana heritaona farafahaelany afaka atao zany amin'ny alalany leto a tsy mororo eto, zany hoe lalana miala tsikelikely makany amin'ny fiakinan-doha amin'ilay a resaka termika zany lay hidrolika fa mbola ely zay ho a 5 hatramin'ny 10 taona. De zay ny resahana hoe io lay vokatry tsy mororo andao irosoana ny fampiasana an'lay izy. Fa eo ndray kosa tsika zany de mijeriny hoe ahoana ny azahoan'ny firenena, ahoana no azahoan'ny tsirairay a tombony ao anatin'le izy? Fa tena mampalahelo nge eto any eto amin'ireny vohitry Madagasikara n'izao ny ainatsika nyresaka fahatapahanjiry fa ny any amin'ny faritra zany ange de tena marina tokoa le fomba fiteny ohatra ny tany tsy misy fanjakany nefa mba tany misy jirama ihany. Jirama moa zany no resantsika etoka zay de tsy mitsahatra ny mamerina foana hoe vaaolana ho atsika io e. Lay izy any hoe tsy vaaolana ho an'ny jirama fotsiny e fa vaaolana ho an'ny toekarentsika mihitsy, zany hoe vaaolana ho an'ny fampandrosoana ny firenena mihitsy. Le reserva ao fantatra zao fa tsy holantsika mihitsy. Fa raha tena ampiasaina le izy, raha tena irosoantsika tsikelikely ny fampiasana azy, efa natao ny kajy rehetrarehetra fa afaka atao ny mampaleo tena ny jirama amin'ny lafiny angovo ao anatin'ny 2 taona. Ao anatin'ny 2 ka hatramin'ny 4-5 taona tsika tsy afarantsika intsony zany resaka soloka zany fa tsika no manana mampiasa mety amintsika ao aorianan'izay tsika afaka manondrana. De ozy hoe inona indray no mbola horesantsika ary zany mihoatra an'izay? Inona no tsy rosoana am'le izy ka mamerimberina foana zay e, mamerimberina foana zay na de makalilo ny sofin'ny hafa ara fo zay hoe vaaolana io e. De andao irosoana am'ireo le meritreritro kandida reo zany mbo jerena mihitsy, mety misy samy resaka am'izany ve misy andeha iroso amin'ny fampiasananaio a vokatry tsy mororo ve fa tsy andrandra lava ny fanampiana na ny fanafarana ny solika avy any ivelany any? Zay mbola tsy miresaka kalitao tsika, mbola tsy miresaka kalitao an'ilay a solika sy menaka mavesatra afarana avy any ivelany zay tsika aloha fa mionona am'le hoe manany tsika io a. Zay moa amin'ilay otrika afa anay mivoan'le politika ny tsy fiakinan-doha, politika ny tsy fiakinan-doha fa tsy hoe politika ny fiolon'olonana, adika ny sasan'ny fiolon'olonana le hoe tsy fiakinan-doha. L'Amerika d'abord ozy izy ny amerikana fa tsy misy miteny mihitsy zany hoe tsy misokatra am'izao tontolo zao i Amerika. Sahala am'izany Chine, ny sinoa aloha fa tsy misokatra am'izao tontolo zao ve izy? Fa maninona rehefa niotrikafo no miteny hoe isika aloha ahoana no ampandroson'ny toekarentsika ato ny malagasy aloha? De ozytsika ko iolon'olona samy rery ato zany ozy hoe tolombeny 10 taona koa nge ny sokafantsika baranahany zay ty Madagasikara ty, fa inona ny vokany? Tokony samy eritreritra tsika ko zay hoe fampandrosoana ny firenena, miresaka jiramatsika, miresaka angovotsika, ho zay hoe vaaolana afaka irosoana tsara io tsy miroro io mba hahafahatsika manala ny Madagasikara am'izao fahasahiranana amin'ny lafin'ny solika, manarina anio a orinasa jirama io satria afaka atao ny manarina anio a orinasa jirama. Ary misy ny teknisianna malagasy zay tsy lavitra miainga ao amin'ny orinasa jirama, misy amin'ireo mpiasa reo nge mba tena marary mpiasan'ny jirama de anasoan'ilay a orinasa fa tsy afaka noho ny fanapaha-kevitra politika diso na noho ny hoe finiavan'ny
mpitondra fanjakana amotika an'ilay orinasa amanana izako mahakasika an'iny de ozy hoe ny orinasa jirama tsara foana no mampatsiaha ny orinasa jirama nge tafiditra ao anatin'ilay a passe tamin'ity repoblika faharoa na le hoe programme d'ajustement structurel ny orinasa mpanjakana rehetra de tokony isy tahan'ny fanjakana zay nampidiran'ny banque mondiale sy ny efa mikizo atsika moa zany fa niditra koa ilay mpitondra fanjakana ny privatisena avokoa ny orinasa teto amintsika hitatsika ireny soliman banque reny télécommunication sy ny karazany reny zao tsika mbola tsy vita ny orinasa jirama de verinareo ho fitaina angamby de inina potehana sahala amin'io ilay orinasa satria inina potehana io averikany inina potehana io mba hahafahana mivarotra na miprivatise azy ozy hoe zava-dozy zany zava-dozy zany ka tokony hialantsika efa nisy fotoana ny bilan'ny jirama io positif tamin'ny 2008 de ozy hoe ahoana ny tsofahantsika mamerina an'izany afaka atao tsara zany fa ny finiavana politika zay ny milana ao anatin'ila izy ko izy hoe io tsy mororo io a fa aolana fa atsika manarina ny orinasa jirama manarina ny toekareny madagasikara andrasantsika tokoa zay andramatoa eliara be vahiny mahakasika an'izay hoe izy amreto kandida reto aloha zany no asa ikitika an'io tsy miroroa ho tombontsoan'ny firenena antrany a fa ho resantsika kely ihany ko fa mandeha de mandeha ny fotoanantsika miresaka fre hiakatra ity ny saran-dalana hiakatra 700 ariary manomboka amin'ny voalohan'ny volana aogostra tsy emotra ny cte io na isaryn'ny fifampiresana io na mpiakatra ihany koa ny zotra nasionaly a mikitika an'le kapoaka ny malagasy foa ny zany zavatra rehetrarehetra zany a mikitika an'le any epos zay maro ary ny ataontsika ihany mbola mitaraina am'izao tsy manana ny any epos kanefa ny fiainana miakatra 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 ihany mbola tsisy vaholana koa aloha ty zavatra ty hatreto asa indray ahoana ny mety ho fitondra ny fitondram-panjakana azy ny fahitana andriamatoa ely arabe vahiny an'izay afiakarana misoko miadana mangina kely ao ambadimbadika ao zay voatery tsy maintsy miverina am'la resaka solika teo ihany tsika voatery tsy maintsy miverina am'la resaka tsomororo ihany tsika tro zay hoe io nge le resahako teo tsy jirama ihany fa nresaka teo le hoe le procédé catalytique ahafahana mamadika an'io lasa kérosène essence gazole sy ny karazany atramin'ny resaka lalana fanamboaran-dalana satria misy tara koa io a inona moa no manahirana ny mpitatitra eto amintsika lafo nya gazole sy ny essence eto amintsika samy mahafantatra n'izany kosa tsika potika ny lalana lafo ihany koa ny fikojakojahana nya fiara amin'ny akapobeany za eto a za koa anatin'ny mpanjifa za koa olona mpandeha tongotra za olona mpandeha taxi be a zay le izy fantatro tsara ny fiainanao anatin'la izy efa mazefatra le 900 ariary le 500 ariary lasa 900 ariary a rehefa olana mbola itombo 800 ariary indray fa za indray zany eto mipetraka amin'ny mahatompona andraikitra amin'ny mahatompona andraikitra politika olona mietrehitra hitondra firenena de tsy maintsy mitady vaaolana ny vaaolana de zay fifehezana n'io resaka soloka io ihany satria tsy volazako teo fa iverenako iniko mihitsy zany hoe rehefa miresaka n'lay resaka fitaterana na lay a sarany fitaterana hiakatra tsika vao miresaka n'la izy ao anatin'la resaka tsomoroanyresahana teo ngeka efa vita nay hatramin'ny kajy hoe afaka atao ny mampiena n'io vidina soloka eny amin'ny pompe io a hatrany amin'ny atsasany amin'io a vidin'io ahena 50% azo atao zany satria le vokatra eto amintsikako inona moa ny tokony olana an'izany ny fanodinana an'la izy eto amintsika le menaka mavesatra ho lasa essence sy gazole eto amintsikako inona ny olana am'izany resaka fitaterana fotsiny samytsika ato ny jerentsika somary mbola lavalava mantsy zay ndra matoe le arabe vahiny mbola procédure be processus an'ny ray manontolo la izy a le zavatra ilaina mantsy zao zao marary ny vahoaka aloha zany zao ny ilainay vahoaka hoe inona le vaaolana amety hoe ho afaka ho aroso ataontsika hoe na de tena tsy maharitra biara fa vaaolana hoe azo sapahitanana ity fa mba nisy fiatraika ny androanyny androany de ny androany keo ka inona no azo atao zao ary le fanjakany ty jerety fa sairanany amin'ny lafiny volo io zao mino aho fa tsy maintsy horesahana indray ny subvention amin'io vola raha tsisy akory vola anaovana fifidianana ary manahiranako subvention inona no andeha ho hita eo zay ny ala izy zany zavatra resahantsika zany ny averiko ihany efa io lay vokatry tsy miroa zany procédé catalytique resahako zany any e miodidina ny 20 à 25 million de dollars any e ny vola ilaina anaovana an'izany de tsy hananantsika koa ve zany
Ce n-a nici ce cuvinte zan, n-a uite votiri fulă, fam fanzacană, fam și partenera iară iasă un cicio, zavota fulă na fici, nu rui să acom zan, zai nu a fa cicio mai ita fa ulă na mi la fniu, fa iu ați minuai nu, cis fa ulă na cu transi funcțion, zai n-a iu să tili si fun, li si funcțion, dar iva fiu mola piadi, să tili chua lua ni, putunda fanzacană curi. Că iriu companii țul care ne-a făcut rior, vezi, ani a făcut utiri, nu vei ai nou nețasă, nu? Vi prieni un pompiu. Ce te cu terenă, vei rău carană, pe de pe tom, ce greu, ai nou, ni fi sara, ni fid, ni pieși, e nemnoriu, nu te înseamnă. Ne-a tu onti la la na simba, nu anti. Să andai, zane, ma aflu în urca focusă, ce a nu te magozi, că te nu vei, a, uite, le risă că ți rămave, a făcut te lirnandu, fan, te listazi. Să ira na le ministra tu până la să le desi în ciramade, a, oale fan ale te listazi, fă ce o a făcut cur. Dar nu, Natali, să ți ci te andangia cu să lucă, de te nu vei, a, sunt tu cu notuțică, de a făcut asum, nu sara, nu tac, na de sam marare arua, să ți s-a acută fitr. Au anat în lei, să ți ma piasa în zani, i s-a dat să n-am doare, poți mă în zatoare are, te mândi tuncte, mai ce vom fal în zatoare are. O să vezi ci alu ci că ci salu sartran de anu de magosi că ten ten fonetu e a făcut un soi de tum sunt ci posibil ci posibil ce mai ce mi s-a vătă ireta ci ar să fie ireta ce cum met manire ci că andai fana pa aki pentru mat smart au anat în lei să ti să ianiu a fac a ieniu fa mi s-a înțeles a vătă de sa cu sevi manana niu le cumrulu ci că andoua toze prosete catalitic să ia manana ni cu trotica, bola le fugătele ciumruriana, pisana în lala la sin carazanetua, metea faca țirena, refa vioi, mana o nandra în tax, în fapt tira netan, ni toamna san, am ne lafun de tu le piese la fiara, sin carazanetin, toamna cum e, domn ci am tangane, tim tangane, isan ma laf, ni sara, ni cu jacuzana, ni piese în fiara, sin carazanet, sen ma tunga în leptat, ce cum e, futir, ce mai ce mă peacă, mkai kai kai panzif, să iei ornaten. Faiza nu mețin. Lai ptatra te apeacata pe. Lai panjifa menmenna pe. Lai compania tsulki. Zai cim tsata ne apeacata te azatinua. Le compania tsulki rua fierko. Bula misingele le santa rui la tue ferite de prie. Eu vid ne-am softon. Eu zan bula la santa rui le cile mbula ferite de prie. Fa mbula tukun iakat. Kinna rua tocic. Ia fulana fici fici. De fofale ulana rehetra ve sai tad fa ulana tandrametaka de andeha laza ndray ve a mbola hoasina subvention hoasina ninona nefa na ny volany epikojakoja lalana ary ty mpanamboatra lalana mbola tsy voalokory ko zay zalo tsy amin'ny mafilohan'ny otrika foa tsy sako no miteny ohatra ny manao ny filohan'ny repoblika afaka telo herinandro dia mifa nefa rehefa avy eo zavatra hafa indray noresahana satria tsy vitan'izany io firenena potika nandritra ny telo ambin'ny polo taona ity tsy ao anatin'ny telo ambin'ny polo andro no afahana manarina azy nefa azo atao tsara koa ny manarina azy ka raha manontany ahy no fa olana rahapitso mba tsy hiakarany saran-dalany tena tsy manana fa raha ohatra tsika miresaka hoe dimy enim-bolana afahana manarina an'io dia akselerentsika reo zavatra resahan'ireo hoe io lay tsy miroro ty lay procédé katalitika nyjany ange fanga zany mitaky dimy volana lay menaka mavesatra vo tafafadika ho kerosena na gasoala sy ny karazany questionna fin $25 million zany oa da titsika ivany olana zay io rehefa vitatsika ny lafiny solika jerena ray ny lafiny lalana am'le lafiny lalana mba misy fanamariana farany tiako atao rehefa miresaka lalany tsika dotrany tsy malala afa-tsy ny goudron fa zadino fa tokony ho jerentsika io fitaterana an-dalamby io mampimenimenina n'olona ny FCE TCE moa zao tsy fantatra ntsony ahoana ny afarany tokony ho jerena io lay fifamezivezena ny lafiny lalamby io fa tena mamelona antsika io raha ohatra ka haitsika ny mampiasa azy averiko ny lalana ny lalamby fa ny renirano ihany koa be de be ny karazana renirano afaka mampitohy distrika sy kommune maro eto amintsika pangalanina ihany no fantatritsika fa betsaka zany a mila jerena
Avoko zany fotrany defa miresaka lalana tsika defa farimbarina amin'ilay goudron ihany. Mila jerena izay zavatra anakoroa ambiny ilay sako izay miresaka an'izay zany tsika satria ao anatin'ny programa ny otrikafo avoko zany a afaka zaraina ihany koa amin'ny olona mieritreritra ny tondra ny firenena sy ny karazany tsy olana mihitsy zany satria ny ampandrosoana ny Madagasikara. Mitanjona ao anatin'ny lisika. Feheziko zany hoe ny olana amin'ny fitaterana ny fiakaran'ny saran-dalana andao jerentsika ny fampiasana ny resaka tsy mororo io. Zay ny olana rehetrarehetra. Nisy vahaolana ihany koa netinao teo Andriamatoa Eliarabe vahiny atrika fifidanantsika amin'izao fotoana izao a tsy tratra aloha zany lay isa ny hoe olom-pirenena tokony voasoratra anano anatin'ilay sympifidianana telo ambe folo faingo dimy tapitra isa raiky ambe folo mahery eo eo tsika amin'izao fotoana izao a inona no mety hoe ahina amin'izay elanelany isy zay mety isy ve fanahina sy mety hoe zavatra ho aterak'izay sa sa tsy ampiovan'ilay fifidianana amin'ny akapobeanylay izy. Efa nresahanay tamin'ny seni ity de averiko satria ny seni moa le matetitetika mampiantso ny sehatra politika io de tamin'ny voalohany hoe 3,500,000 zay zany ny tanjona ny malagasy tokony hisoratra ao anatin'ilay tsy mpifidianana. Rehefa nanontany zay hoe fa avaiza moa no afahana manao an'izany kady zany hoe tokony ho 3,500,000 ny olona tafiditra anatin'ilay tsy mpifidianana. De mazava be zany le valiteny hoe ny norme international satria tsika miodidina ny 7 tapitrisa eo 27,000,000 zany de tokony atsasak'izay no tafiditra anatin'ilay tsy mpifidianana. De nanontany ihany zay efa nanantona niny staty ve nareo reny RGP Astroa natao farany teo reny ve tena milaza an'izay hoe ny atsasaky ny malagasy zany hoe 3,500,000 efa feno 8 taona avokoa. Fa maninona ny tsy miteny fotsiny a fa maninona ny tsy 15,000,000 maninona ny 16,000,000 le feno taona maninona ny tsy 9,000,000 fe maninona ny 3,500,000 ety adihevitra aby zany fa adihevitra efa napetraka ay tamin'izany fotoana de nanaovana sosikevitra ny seny hoe raha zahay ianareo tsy miteny resaka chiffre sahala amin'izany fo sahirana amin'io ianareo sahirana amin'io ianareo na tiana na tsy tiana ihany koa ny fitenenana an'izany mahatonga ny hafa eritreritra hoe inona ndray ny tanjona ao anatin'izay 3,500,000 zay. De rehefa aveo moala izy lasa anisan'le hoe mampidirina ny diaspora zay tsy fantako aloha hoe atraizy iny zao ahoana ny fahafahana mpifidy an'le diaspora zao mino aho fa raha zao volana vitsy eo fa tsy possible tsony zay tsy manakivy eteratany malagasy avatsika ny ivelan'ireo akory fa zay ny zavatra misy. De rehefa aveo ihany koa de hoe le rariny koza lariny kosa le izy a na lay diaspora tokony ampidirina mifidy na ilay le resahana hoe ny olona manana raharaham-pitsarana rehefa mbola tsy raikitra lay sazony a de tokony afaka hifidy izy zany hoe tokony eo anatin'ny lisy fifidianana izy. Marina avokoa ne zany e fa ho zay hoe mety nisyny voaterin'le hoe 3,500,000 de lasa namorona n'izany zavatra rehetrarehetra zany zay nametrahana fanontaniana hoe ahoanary moa zany no ataonareo am'la diaspora andefa hirakany ve ny seni anao recensementndreo sa elektronika nanaovana azy sa ho ampidina eto avokoa ireo a olonaeo de ahoana mety manana amin'izay tsy mipetraka ntsony moa zany zay adihevitra izy satria tsy vita lay izy tratra lay izy fa le resaka olona manana raharaham-pitsarana fa mbola tsy raikitra indray ny sazany de napetraka ihany ny fanontaniana hoe nareo ve zany handefa ny demembrement anareo itety an'ireo fonja rehetrarehetra reo sa hoe iny amin'ny fitsarana nareo nanao an'izay petraka avokoa zany zany nahoana ny olona amin'izany manana fahasahina amin'izany ve le demembrement anareo raha ohatra ka zay no atao fa tsisy fanontaniana tsisy valiny avokoa moa zay zavatra io zany le izy io tonga amin'ilay zavatra ndesanay fa isika manko ny olana fatrapaka tahaka loatra hoe satria zao norme international satria veriko ihany valiteniny filohan'ny seni de hoe norme international de hoe atsasaky ny isan'ny mponina no tsy maintsy tafiditra anatin'ilay tsy mpifidianana zay averiko eto ihany amin'ny mahafilohan'ny otrika fa ho zay hoe tsy possible tsy lojika zany fa tokony ihany amin'ny fanisana ny vahoaka malagasy no mamaritra ny hoe firy isanjato ny lay a lay 27,000,000 gasy no feno 8 taona mihoatra de zay no tokony ho anatin'ilay tsy fika na 5,000,000 ary io zay no iziko na 20,000,000 ary io zay no izy fa la izy hoe 3,500,000 avafa la izy zao lasa ny seni ihany ny sahirana tsy tratra la izy
Mety isy atahorana kajikajy ve ao anatin'izay zany? Zavatra efa nitranga mantsy lizy de mampamiatra mpanontaniana na ny mpanao politika na ny mpisehatra ny olom-pirenena ihany koa. Io ane le tsy fampitokisana enjana be eto amintsika indrindrandrindra ho an'ilay mpisehatra amin'ny politika, mpisehatra amin'ny fifidianana sy ilay mpikarakara fifidianana rariny koa nefa raha tsy misy le fampitokisana satria efa nisy zavatra nanahirana be dia be teto miodidina ny fifidianana. Ny mpitondra rehetrarehetra ny tantana fifidianana ny saminanao zay tianina tao avokoa. Dikan'izay rariny raha misy zay le tsy fampitokisan'izay satria nanefa teo ka ny tantana fifidianana ka vohongana izy no ny antony maro samihafa hoe mety fifidianana mety zavatra hafa, dia fantany koa hoe manao anjany mikarakara fifidianana ivelan'ny raha fampanjakana zany, zany hoe ianao tsy ao anatina fitondrana. Dikan'izay ozy hoe le izy tsy resaka any aminy hoe andeha hifandatsika tsy any fa mahafata-javatra koa zany reo lay olona eo, le olona efa avy mitondra omaly. Zay no mahatonga azy tsy mahatoky an'le rafitra atao hoe seny na ny asese. Dia eo le iresahanay foana hoe ti lamma ve tsika, manao zay tsisy ny krizy ve tsika. Dia hoy izay hoe ilaina foana, ilaina foana no mifampiresaka mialohan'ny irosoana amin'io a fifidianana io, satria zay ny variana ihany mijery zany ny sasany manao hoe le code électoral tsy mety, le code électoral zao. Dia hoy izay fa ngamo tsika efa manana code électoral, tsy mbola manana an'izany tsika, loi elektoral ny misy eto. Zay mahatonga anay manao sosikevitra foana hoe andao e mba asitsika zay fampiresahana zay, satria manana kody tsika amin'ny resaka fahasalamana, amin'ny resaka ranomasina, amin'ny fifamoivozana sy ny maro samihafa. Fa maninona tsika ny tsy anana kody? Tsy miovaova rehefa amin'ny resaka fifidianana. Dika zay isaky na iza na iza mitondra eo rehefa misy fifidianana dia iny no ampiasaina. Raha tsy hoe iombona ny rehetrarehetra indray hoe efa mba mila fanatsarana kosy tia vokatra izao vokatra izao. Fa na izay raha tsy misy akory a dia andao irosoantsika ny fifidianana. Dia lasa na ny famaritana ny atao hoe petrabolana ny caution raha dia ohatran'izay tian'ilay mpitondra fanjakana fotsiny no atao. Efa nresaka indray izay resaka caution zay ianao Andriamatoa Eliarabe vahiny a isan'ny atoko anohany amin'ny 10 amby 100 taona na tsy diso a misy nataontsika hoe efa fantatra aloha zany hoe matanjaka tsy endrika fanilihana sady an'ireo atoko reo ve zany de lasa mipetraka am'le hoe ataontsika le goavana sisa no mety joro ao a ny fahitanao sy ny fahatsapanao amin'izay a mpisehatra amin'ny fifidianana tsy afaka irotsaka hofidiana ny atoko zay tokony hoe ny olon-drehetra afaka tokony irotsaka le fomba fanilihana le izy mihitsy sy le famakinany zay hoe nampiakarina 200 tapitrisa ariary zay ny caution. E zay koa le izy ary mahatsiaro olona anakoroa rehefa miteny an'izay ianao sako ny manonona ny anarany satria samy efa nresaka an'izay tokoa reo dia mahatsiaro ny andriamatora tsirahonana filohan'ny asa vita ifampitsarana sy ny matokaleta na soja Jean André saika ny lia raiky reo ny samy miteny hoe olon-dehibe eto amin'ny firenena avokoa reo a reo ny samy miteny hoe vao rehefa tsy manam-bola dia aza manao. Zay zany le izy dia rehefa mijery an'ilay caution hoe lasa 1 milliard de francs dia mahatsiaro andrareo hoe ay tsy tena io tokoa le izy fa tanteraka. Fa saingy zao io anie fifidianana ne tsy resaka vola ihany, ny vola ne hoite hoita foana zany rehefa tsy maintsy io tediavina na ireo le lazaina fa hoe antoko ny amaritana ny tanjaka moa zany eto amintsika dia vola. Fa nareo le antoko evelona hoe tsy manana an'izay afaka mitady an'izany anie satria na ireo le milaza azy hoe matanjaka amin'ny lafiny ara-bolo ireo nge tsy misy mamoaka ny vola avy any am-paosiny aloha anaovana fifidianana e. Ileo zay azava fa vokatra na fifanarahana am'izay mety ho mpiara-miasa na ato anatiny na ny ivelany a zay no ahitana an'la vola. Samy afaka manao an'izany avokoa ny e fa ny olana zany a lay principe hitondrana an'la izy mihitsy ny manahirana safaty le fiverana hoe za vao tsy manam-bola ianao zany de tokony tsy nininona hevitra ilay olona de tokony tsy afaka hitondra nytya Madagasikara ty. Io tsy resaka toko politika rery fa mety mba misy olona koa ny manana finiavana manana hevitra tsara fa satria tsy eo zany zay resaka volo zay de tsy tokony ianao ozy hoe mila jereny zany fa mahamenatra ihany ane ny mieritreritra tsika ne firenena gisitra, firenena gisitra tsika amin'ny filarana am'izao tontolo zao efa ny caution antsika 1 milliard de francs ny manahirana zany dika zay nge ny atsasaky ny kitana, le atsasaky ny kitana resahako ny 500 isanjatony malagasy rehetrarehetra nge zany tsy natao isehatra na iresaka amin'ny resaka fifidianana zany natakininona heviny so de tokony asiana lalàna koa ary hoe aha zay mahantra rehetrarehetra tsy tokony hifidy
sy de tokony izay koa ary raha ohatra zay ny famarita lay sy de anao mametraka un milliard de francs fiza moa ny andrandrainao ifidy eo reto le vahoaka malagasy ambaninao lazainao fa mavomavo lazainao fa mahantry retony ro ihany ane no ifidy eo e fa tsy olokafa akory ka oza hoe mba tokony hojerena ihany le izy fa zany zavatra any avokoa milana ady hevitra fa mijery an'ilay filoa ianao mitondra n'lay toha-kevitra amin'ilay hoe un milliard de francs de ohatra ny variny ianao zany hoe tena tenina tompona andraikitra ve tenina filoham-pirenena ve izany a valde zany tsy ohatra ny mandatsa ny malagasy ve zany hoe ty Madagasikara ty nge natao an'ny mpanambola natao an'ny mpanankarena fa tsy natao an'izao rehetrarehetra zao e ka mba misarika ny saintsika rehetrarehetra ihany zay hoe anahirana ane zany zavatra zany anahirana zany zavatra zany ary io caution io amatitra ny firenena misy firenekafo ireo firenena vaveta ireo tsy volana eny caution any andondao matao zany misy nge zany atao hoe caution morale zany hoe misy nge ny isan'ny olombofidy raha te anilika ny afo nareo misy fomba hafa mety manery ny hafa hitambatra ihany koa ilay izy fa misy fomba hafa anaovana azy fa raha resa-bola tsy io caution inge tsy anakana ny kandidat tsy ho 50 na 70 e zay aloha ilay izy misy fietraikany ve zay adatsika tsy fahafahan'ny atoko sasany satria izay aloha zany fanehokevitra maro samihafa hoe endrika fanilihana zay tsotro izao fotsiny ilay izy a mety misy fiatraikany ve amin'ny resaka fifidianana amin'ny ankapobeana ny tontolo politika eto Madagasikara ny tsy fahafahan'ireo atoko ireo mety hoe ilatsaka ny any aiko milohan'izay mety ho kajy politika ihany koa ilay izy satria izy moa no miteny amintsika fa tena teanao fifidianana ty fanjakany ity tsisy miteny an'izany de akarina be ohatra an'io le caution mba isiana adihevitra mba tsy atelatateraka an'ilay fifidianana mba tiako hotafita any amin'ny mpanaraka ny fandarantsika ihany zany hoe io nge politika kajy ohatra ny kajy rehetrarehetra andeha heverina ihany ny zavatra ohatra an'izany satria misy resaka hafahafa koa nge mandeha any akoatra ny fifidianana e de iza no miteny amintsika fa tsy zao fanjakany zao ihany no manao zay tsisy ny fifidianana mba tongavana aminakajy hafa zay zany mba tsipiany de mitady ny fomba rehetrarehetra zareo de ahoana ary ny fomba tsy rosoana am'la fifidiana satria efa mahazo antoka nge la mpitondra fanjakana fa sarotra ho azy ny olany amin'izao zavatra misy zao zany kosa tsy zany kosa fantatry ny rehetrarehetra nanao inona ary zareo sarotra ho azy zareo ny olany dika zay ahoana no tsisy ny fifidianana ako teo aloha le izy de hoe aa tsy ampy ny vola mety tsy misy ny vola tsy anoatra an'izao de mety tsisy le fifidianana fa tio zay mety hoe aa andao korotany am'la caution aloha de apekary be io mba hiakaran'ny atmosfera politika a mba tsy anekeny rehetrarehetra an'le izy a ho zay hoe tsy azotsika ahilika tanteraka zay fomba fijerin'ny otrika afo azy zay de zarainay hoe mety misy kajy politika sahala am'izany le izy fa lay 250 million de francs rehefa nampimenimenina ny olona ty nakarina 1 milliard de francs ozy aho hoe manahirany zany fa raha resaka fanilihana indray toko politika tsirairay ve de tsy alalan'ny tanjany marina fa io ny lalàna satria ny fifidianana ne tsy caution ihany e na 250 million de francs raha nge lay caution teo aloha e raha elatsako fidina nge anao fantatra ao fa tsy maintsy manana amboniny zany e zay le izy tsika nahataonao 1 milliard ary io a mety tsy anakana ny hafa fa le fomba fanao sy fiheverana mihitsy hoe ti no andeha anilihana ny hafa ny otrikafo manokana tsy tena mieritreritra hoe any am'la resaka fanilihana fa mety ho kajikajy politika le izy a tsy isina na tsy anatotosana ny fifidianana eto amintsika zay indrindra mantsy efa nandeha ny resaka misy ny nini misy ny tetezamita maro samihafa le resaka mifamofo amin'ny resaka zay politika sy ny fifidianan'izay mbola ho azo oekena ve ianareo antoko a maro ny antoko mbola ho azo oekena ve ny atontsika hoe anemorana an'izay fifidianan'izay anitarana an'izao fitondran'izao ihany koa zao ny zava-misy nefa amin'izao fotoana izao ny ainan'ny malagasy mandalo kion-dalana ho antsika tsy maintsy misy fanapaha-kevitra raisintsika alohany ilay fanontaniana zay hoe mbola ho azo oekena fapetrako ny fanontaniana iza amintsika koa ary zany no mieritreritra iza ny resy lahatra fa handamina ny firenena ny firosoana amin'ny fifidianana io amin'izao endriny izao iza amintsika no masamyteny fa tsy anao ny fomba rehetrarehetra halany azy zao a fanjakan'izao mba tsy resahako hoe ampiasa ny fahefana rehetrarehetra eo ampelatanany de ny fanontaniako ampilamina atsika ve zay zavatra zay zy io le resahany otrika afo hoe raha tsy heverintsika tsara io fividianana io loharanona krizy nle mandeha indray io satria ny krizy a teto amin'ity Madagasikara ity adidy no mamerina n'izany tsika raha teo moa ny malagasy le tenen'le mpitondra teo aloha hoe fohy fitadidy
fanjarany tena zany matsiaro momerina an'izay hoe ny krizy rehetrarehetra teto amintsika nge ka mazana tao arinana fifidianana foany na le hoe krizy poste elektoral foany mbola ho zakatsika ve zay raha sanatria izay indray no miseho ao arinany fifidianana io ambony be nefa ny heritsika isiny zay zay ny ataon'ny otrikafo hoe itrehitra ny asoan'ny madagasikara ve tsika tena zay tokoa ve andao andao mba ho eritreretiny zany andao mba ho eritreretiny zany zavatra any fa manahirana tsika mako a lizy koa amin'ny lafiny ray tsy fanomezatsiny la hoe leo an'ilay tetezamita tsika sin satria le fomba natao kosa aloha ny tantanana ny tete ny tantara ny tetezamita teto amintsika nanahirana nanahirana fa raha ohatra tsika mbola miditra indray am'le hoe zenia hoe tainina hoe le ampidirany sehatreresam-pirenena atsika mbola hosahirana ihany tsika fa raha isika samytsika kosa ary mba ampilamina ny firenena mihidy atao amin'ity atao hoe madagasikara ity miara mikaondo tady ny fomba rehetrarehetra samy mandroso sosikevitra hoe andao ho ataontsika an'izao ty fireneny ity mba tsy sina olana indre mandehitra zay de tena fatiantoka ho atsika ve zay fa kosa amin'izay fotoana zay tena mametraka tsika hoe endrika fitondrana sala am'izao de zao zao avy no atao ao anatin'ilay izy mba hahafahatsika mivoaka am'izao olana iainan'ny fireneny zao safidy zany zay ho satria tsika mandalo tsyondalana fa za eto de mamerina amma afilohan'ny otrika fo hoe raha imikiry biby am'izao tsika hoe fifidianana de oza hoe tsy ho zakany voaka malagasy tsony mety ho valy zay satria ny mpitondra fanjakana sy ny zavatra mampifamatotra azy koa e tsy maintsy anao ny fomba rehetrarehetra hiarovany an'lay a sezany eo fa isika mianakavy ny manahoana isika matsiny mbola azakan'izay ve de ny ataoko hoe tsy mila disitry tsika amin'ny fanapaha-kevitra amin'ity indray mitoraka ity satria sahirana lay firenentsika mandalo kiondalana lay firenentsika dikan'izay tsy tokony ho fitiavatenan'olombitsy no baiko ny hoe fandraisana fanapaha-kevitra eto amintsika fa tokony andanjalanja tokony samy eritreritsika raha misy zany fikonandoa tokony atao de ozy hoe zany no tokony andanina rondoa zany hoe ho ataontsika hoana ty firenentsika ity fa am'izao ny efa mandeha ny information maro isan-karazany hoe zao no atao mididina an'le fifidianana zao ny zavatrehefa mipetrapetraka rehetrarehetra any de zay hoe tsy anaiky an'izany koa nefa ny aty amin'ny akilany a aty amin'ny sehitry ny fanoerana sarotra koa ny anaiky an'izany tsy afaka ho jerepotsiny la misy zavatra tsy mety io kzo zay hoe tsy aloha ve alamy mateny melola izy mba hisoroana an'izany a krizy mety hitrangyzany de anjary madagasikara ty hoa atsika samy marary atsika ty matotsika mandany fotoana amina sehatra mifanazava amina fandarana salamzao satria marary atsika ty mba samy misoroka tsy sina korontana eto amin'ny firenenjantsony ka averiko hoe no mifandamina no mifampiresaka ihany zay ny vaaolana amin'io resaka fifampiresahany zay a maromaro ny ataontsika hoe fa fiantsona fa mandraky ity aloha zany ny androany mbola manjavizavy zay zavatra zay a androany manomboka mihoana amin'ireo sehatra politika antoko sy ny firaisamonim-pirenena sy ny herivelona rehetra ny avy amin'ny sadaika ka hatramin'ny voalohan'ny volana aogostra efa isan'ny ataontsika hoe anatin'izay fifidianana izay tsy resaka fandaminana ihany ve matetika mantsy ny zavatra mandeha de hoe tokonytsika samytsika ekena aloha zay tokonytsika samytsika kanefa ny raha ny zavatra mitranga samy eny aloha de samy mandeha de samy mitato izy ny fomba fitehan'izay hatramin'izao tsita le zavatra miditra tsehatra ny raisam-pirenena sy ny afrikana ohatra ny lasa atao any resaka indray ny hoe aa tsy tokony hijabahanareo ny fiainam-pirenena ny fahitana andriamatoa ely arabe vahiny an'izay fahatongavan'ny asadeky zay zany moa zavatra efa nrosoanay foana de atao amin'ity firenena ity ady efa nataonay foana zay hoe firenentsika ity e tsika ny tokony hitady ny fomba rehetrarehetra andaminana azy fa marina le resahanao teo tsika koa tsy mifampiaina efa samy malagasy no mifampiresaka ohatran'izao zao alefa ny sosikevitra rehetrarehetra ay otrikafo hoe aysy ianona ve tsy jerena zany le hevitra hoe sao de asoa ny firenena fa satria tsika samytsika de tsy mifampiaina de lasa miditra ny avy any ivelany zayzay aloha de mampatsiah foana teto amin'ity fireneny ity ny fijoroanay am'izay le fiandrianam-pireneny zay zay le hoe sarotiny amin'ny fiandrianam-pireneny zay tsika ve iza moa reo afrikana ireo zany nandeha andamina atsika tena milamima ve o afrika aloha ny firenena misy azy ireo kanefa noho itsika ilay tsy mifampiainy de mala mampalahelo fa lasa tafiditra amin'izay
le firenena io zao minoay anao fa rehefa reo ny tonga ka ifampiresaka sy ifandama ty aisy todody tsika rehetrarehetra de ireo no mampiakatra atsika ambony latabatra miakatra tsika rehefa tsika samytsika ny ifampiresaka tsy manao an'izany tsika zay mampalahelo izany a zavatra izany ko zay hoe le izy koa moa raha ohatra hoe fampiresahana tena andamina ny firenena minona moa ny olana fa mazana le izy a kajikajo ny betsaka de lasa tsy mety lay a zavatra misy eto amin'ny firenena reo ny iverena koa any amin'ilay fifidianana hoe taiza moatsika nahita an'izany hoe fanompotoana milohana fifidianana rotrotsika raha ohatra ka tena iverintsika tokoa ny zotra rehetrarehetra milamina mandeha mankany amin'ilay fifidianana ninona eto indray ary zany ny sadeky fa mato reto toeo tonga eo tena mino ay ianao fa io tsy resaka fifidianana izany any a fa mbola misy resaka zavatra afa io akoatra ny fifidianana zay le izy satria dia mba mampatsiah kely hafahafa nge ny teniny ambasadera frantsay teeto amintsika makasika ny fifidianana e raha nanolotra anin'ilay vola hoe amin'ny basket fondinitra reo le 2 million d'euro raha tsy diso a zay frantsay sy ny union européenne de nanao aniny resaka iny hoe ao anatina volana vitsivitsy ve ny fitana ikarakara fifidianana ozy ny ambasadera frantsay ny ambasadera frantsay no miresaka an'izany a fantatritsika no mety ho ao ambadika zany lizay le izy tokoa aloha raha jerena hoe raha zao zavatra misy ainantsika zao a azao hoe ambiansa hoe prix électoral zao a tena milaza tokoa ve tsika efa tena vonona amin'ilay fifidianana sa pretexte fotsiny ilay fifidianana fa misy zavatra hafa efa teny eritrereti no ambadika ao de ampiona aniny lay sadeky tonga eto zany zany mila eritreretitsika avokoa ao anatin'le izy zay ny resahanay foana hoe inona moa zany sakanao atsika tsy fandama tsy fampiresaka ndao efa maky loato e firenentsika ny ty e ahoana ny andaminana azy e fa tsy ny avy any ivela mihitsy no ilaza fa hita na hainy fa olana fampiresahana atsika eto fa rehefa tsy mifampiainy moa tsika de akory atao lasa tojo amin'izay lasa mbola ezaka be zany zay fifampianoana zay fifampiresahana amin'ny samy malagasy zay zay tena averiko eto hoe tonga bakivaky aloha le izy sady marary ny mahamenatra tompony andraikitra politika ny tena isan'ny malagasy ihany koa marary amin'ity fireneny ity de sahirana mahita zavatra ohatra n'izany hoe nafifampiresahana ary de tsy ho vitantsika raha tsy na fifampianoana ary de tsy ho ataontsika raha tsy misy fahasahmainty manalokaloka atsika zay tsy tokony mba samy eritreritrtsika fa samy tompony andraikitra amarana ny fotoanantsika andriamato eliarabe vahiny a tena efa somary lasa de lasa ny fotoanantsika fantaniana farany efa mandeha aloha zany amin'izao fotoana ny milaza ny efa ho kandida ny vitsivitso maromaro efa miteny ny atontsika hoe ny position anareo ihany nareo amin'ny makasika an'izay fifidiananaizay a raha ity ka ifanaraka amin'ilay zavatra eritreretin'ny otrikafo ary ny zavatra hitrangy eto manana kandida ho atolotra ave satria manana n'ilay vina ihany koa ianareo le izy ny anay mipetraka foana e fitondrana firenena mila fiomanana zany efa raha tonga ny volana novambra 5 roapolo taona ny asiana zay ny otrikafo betsaka araka ny tenenina eto hoe vina sy ny fomba fijery sy ny fotikevitra ny zaraina makasika an'izay dikan'izay zany a inona moa ny izarana andreny raha mieritreritra hoe tsy afaka hitondra antoko politika ohatra ny antoko politika rehetrarehetra ihany koa ny otrikafo dikan'izay ao anatiny tanteraka zay fahavononana hitondra zay fanavonina hitondra ary tsy maintsy jerena ny zava-misy ary zany fotikevitra resahako zany zay no mahatonga any hoe andao asiana ilay fifampiresahana fa vonona zay amina fifampiresahana vonona zay hitondra ny hevitray vonona ihany koa zay amin'ny hoe anjara briky ahafahana manova any madagasikara sy anala ny madagasikara am'izao a zavatra misy zao fa everiko hoe tsisy antony andeha fandanintsika ami'y raha lafitoana eto a raha ohatra tsy manana an'izay a fahavononana hitondra ny firenena zay ny otrika fa ny fotoana ino moa no tsy maintsy jereny iny miankina amin'ny zavatra maro fa le fahavononana aloha de apetraka hoe efa ela ary tsy maintsy ary mieritreritra foana ny hoe ahoana ny fomba andraisana an'izay a fahefan'izay ahafahana manova ny zavatra misy etro satria mahafantatra ihany koa ninoninona resahana raha tsy manana fahefana tsy afaka anova ny zavatra misy etro dikan'izay tafiditra ao anatiny ny zavatra resaha ny otrikafo a isan'andro isan'andro zany hoe fandraisana ny fahefana sy fahavononana hitondra ahafahana manova ny madagasikara zany akasitrany ianao andriamato eliarabe vahiny a
fa amin'ny atoko otrikafa na naiky ny vahiny sy ny tondran'izay fanazavana sy fanehokevitra maro samihafa. Ny tanjon'ny fandarana moa zany mazava ho azy itoana fanazavana ho antsika olom-pirenena any an-trano any afahatsika mipetraka sy manaraka n'ilay toetra raha politika eto amin'ny firenena ihany koa atonga sainany tsirairay amin'ny tokony andraisana andraikitra atandrify anazy ny andraikitra atandrify azy a eny anivon'ny fiarahamonina sy eto anivon'ny firenena izay ahafahana mampandroso ihany koa. Tahaka ny mazatra mahazo ray minitra Andriamatoa, ilay arabe vahiny ny vahiny rehefa atao amin'ny fandarana fana mamitina na miantsona manaitra ny tompona andraikitra isatsokajy ny olom-pirenena sy ny ataontsika hoe nareo antoko politika ihany koa ary tia mpamarana dio izy hoe mamerina ihany mandalo kiondalana ny firenentsika. Ao anatin'izay mandalo kiondalana izay tsy mananjo isika rehetra anao a fahadisoana indray satria tena sahirana latsaka lalina ao anatina fahantrana ilay firenentsika dikan'izay mila firaisankina ny fanavotana azy ka miantso ny otrika fa tsy mbola taritsika, tsy mbola taritsika amin'ny fandaminana amin'ny fifampiresahana afahana mandamina nyity fireneny ity satria io zay hoe tsy averiko tsy ho zaka ny vahoaka malagasy, tsy ho zaka ny toekarentsika raha sanatria mbola misy krizy vaovao indray eto. Zay krizy zay nefa afaka soroana raha ohatra tsika mifampiaina, raha ohatra tsika mifampiresaka dia miantso an'izay lay a fifampiresahana zay zany otrika fomba ahafahatsika mandamina nyity firenena ity satria averiko ihany firenentsika ity fa tsy firenen'ny sadeka akory tsy firenen'ny fondrany eropeana fa atsika malagasy afaka atao ny fiaraha-miasa, afaka atao ny fampiresahana amin'ireny fa isika rehetrarehetra tsika malagasy samy tokony aloha no mijoro tokony ho sarotiny sy hiaro an'itya Madagasikara ity. Dia mankasitraka amin'ny fanasana teto amin'ny fandarana dinika, mankasitraka ihany koa ny mpanaraka ny fandarana na ny televiziona na ny radio MBS any an-tokantrano any. Akasitrahana feny anao Andriamatoa ely arabe vahiny nanaiky amin'ny vahiny sy ny tondran'izay resadresaka izay tato anatin'ny fandarana akasitrahana ihany koa ny teknisiana atao ambadika tao a nafahanareo nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany napitany sary sy ny feo akasitrahana ihany koa ianareo rehetra any an-tokantrano any naizanaiza na rahanareo anay a dia akasitrahana feno nanaiky niaraka taminay hatramin'ny fiafiaran'izao fandarana izao no mame fotoana anareo amin'ny herinanio toy izao indray miaraka amin'ny vahiny hafa tompo lasy tompo fafa mametraka ny mandrapitany.